Riavana malala na dia mianao anatin'ny tontolo feno fahoriana, fisedrana, fanandramana azy ianao dia mbola misy ny fanantenana. Anisan'ny boky milaza fitsapana manokana ao amin'ny Baiboly ny bokin'ny Joba. Ary rehefa mijery ny bokin'ny Joba ray amanontolo isika dia afaka milaza fa tsy misy na iza olona afaka misafidy ny fitsapana azo azy. Fa ny azo ny safidianana kosa dia ny fomba hiatrehana an'izany. Ny bokin'ny Joba eny am-panomboana dia milaza fa I Joba hozy dia lehilahy marina sady mahintsy I Joba. Nanana ny fananana izy tamin'izany fotoana izany, nanana ny arenana izy tamin'izany fotoana izany. Niteraka folo mianadà I Joba, fito lahy ary fito vavy. Ary efa tonga ny andro firavoravoana dia manao fety ireo zanany ireo ary mifampiantso amin'ny anabaviny ireto zananylahy ireto mba hiaraka hisotro sy hihinana aminy. Ary efa tapitra ny andro firavoravoana dia antsoiny Joba ho eo aminy ireo zanany ireo ary mivavaka sy manamasina an'izy ireo izy satria ozy mety nisy zavatra nataony izy ireo ka tsy nifanaraka tamin'ny sitrapon'Andriamanitra. Nanana fifandraisana manokana tamin'Andriamanitra I Joba. Kanefa na eo azy izay fomba mampanao ny Joba sy ny fitiavan'ny Andriamanitra ny fatahorana azy dia nandalo fitsapana mamay I Joba. Kanefa na eo azy izany zavatra nahazo azy izany, lesona voalohany omeny ny bokin'ny Joba dia ny hoe aza matahotra fa hain'Andriamanitra ny manjoanao. Hitan'Andriamanitra ny manjoanao. Ndraindray tokoa mantsy eo amin'ny fiainana, rehefa misy zavatra mahazo ny olo anankiray dia mametsiny an'Andriamanitra, miala amin'Andriamanitra. Eny, tsy miraraha ny momba an'Andriamanitra. Everiny angamba fa tsy mahafantatra ny momba azy io Andriamanitra io. Kanefa ny bokin'ny Joba dia milaza fa io zavatra iainanao mahazo anao androany io fantany io mahazo anao io. Ainy ny fahoriana lalovanao, tsapany ny fisedrana iainanao ankehitriny. Lesona faharoa dia izao: nisy dindinika tany an-danitra dia Andriamanitra sy ny anjeliny ary Lucifera sy ireo mpiaradia aminy. Ary Lucifera dia nampanga an'i Joba manao hoe: Andriamanitra, io Joba izay lehilahy tianao io dia tsy manana fitiavana anao ny arena omenao azy ny tiavana ianao, fa raha esoronao aminy io arena io dia hiala aminao izany mpanomponao izany. Ary hoy Jehovah tamin'ny Lucifera manao hoe: ataovy aminy ny fitsapana izay tianao atao, kanefa aoka ny ainiany no tsy alanao aminy. Mahafinaritra izay tenin'Andriamanitra izay manao hoe: ataovy izay tianao atao fa ny ainy any no azy esorona. Milaza izany fa ny fitsapana alefan'le fahavalo dia misy fetrany eo amin'Andriamanitra. Any amin'ny andininy hafa izy dia miteny manao hoe: tsy misy zavatra mahazo ny olona anankiray ozy, tsy misy fizahantoetra mahazo ny olona anankiray raha tsy zakany izany. Ary izany lesona faharoa omeny ny bokin'ny Joba, fa ninoninona mahazo anao androany. Navelan'Andriamanitra iseho izany satria hain'Andriamanitra ny mametra ny zavatra rehetra. Hain'Andriamanitra fa ho zakako, hain'Andriamanitra fa ho zakanao izany raha matoky sy mino azy ianao. Lesona fahatelo: nanenjika azy ny hafa, naneso azy ny hafa, ny teny mahery azy, eny fa na dia ny vadiny aza. Kanefa na eo ny fahatsapan'ny Joba fa tsy mba nisy ratsy akory nataony, na eo aza ny fanaratsiana sy ny fanenjehan'ny hafa azy. Lesona fahatelo dia ity: tsy ny fanamarina tena no teo amin'ny fiainan'i Joba hita teo aminy, fa kosa ny fitombony amin'ny fanarahana an'Andriamanitra. Ary ninoninona fitsapana mahazo asy anao amin'izao andro iainantsika izao? Lesona fahatelo omenin'ny bokin'i Joba dia ity: aoka hikatsaka mandrakariva isika hitombo amin'ny fanahafana an'i Kristy, hitombo amin'ny fanarahana azy, fa tsy lany andro anamary tena na namarina n'iza ny diso na iza ny marina. Ndraindray eo amin'ny zavatra mahazo dia manilika ny olana any amin'ny hafa isika, na milaza ny tenantsika ho marina isika tsia, fa ny namaiky an'i Joba
dia nikatsaka mandrakariva ny fandrosony eo amin'ny fanarahana an'Andriamanitra. Voalohany dia izao ain'Andriamanitra no maso anao. Faharoa Andriamanitra dia mampisy fetra ny fitsapana mety ainanao. Ary ny fahatelo aoka hikatsaka ny fandrosona amin'ny fanarahana an'Andriamanitra isika fa tsy ny fanamarinana ny tenantsika. Ary ny fahaefatra dia ity. Na dia teo aza ny fahoriana mahery vaika ny ainan'i Job dia nanana fanantenana mandrakariva izy. Very ny fananany rehetra. Maty ny zanany rehetra. Ny vadiny nandao azy. Kanefa rehefa mamaky ny bokyn'i Job isika dia mahita fa nohon ny fanantenana sy ny fijoroan'i Job matoky tamin'Andriamanitra dia ny tombo avoroeny ny fananany. Lasa niteraka indray izy fito lahy ary fito vavy ary voalaza tamin'izany fotoana izany fa tsy nisy tsara tare mihoatra noho ny zanak'i Job. Manana fanantenana. Mety miaina fahoriana ianao androany. Manana fanantenana ho amin'ny ampitso fa tsy mamela anao irery Andriamanitra. Fantany ny masoa anao. Ainy ny zavatra mahazo anao. Miana ao anatin'ny fanantenana. Mety manana olana ara-pahasalamana ve isika androany? Mety manana olana ara-pitadiavana, olana ara-panabiazana, olana ara-kasa, olana ara-pianarana manana fanantenana. Aoka horaisintsika mpo ny tantaran'i Job fa fantatr'Andriamanitra mahazo anao. Mametraka fetra izy ny amin'ny fitsapana mahazo anao. Aoka hikatsaka mandrakariva ny fandrosoana ary manana fanantenana. Fa ny fahorenana ny fitsapana lalovanao androany hosoloan'Andriamanitra fanantenana izany ho amin'ny ampitso raha mino ianao. Amen. Ivavaka isika. Ray malala ny soranao izay ny an'ity andro anio ity izay nanomezanao anay fotoana nafanay nandinika ny teninao. Ray malala ampio izay mba hanana toetsaina tahaka ny Job ka ninoninona fitsapana lalovanay dia ho tsapanay fa ainao izany. Mametraka fetra ho amin'izany anao. Fa ny zavatra mila ataonay mitombo mandrakariva amin'ny fanarana anao ary manantena fanao zava-mahagaga eo amin'ny fiainanay ianao. Aoka tompo ho zava-misy ao amin'izao mpanaraka ity fandarana ity izany teninao izany ka hita fity eo masonao isan'andro izay ka tsapa fitahiana amin'ny fiarahana mandeha aminao amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Thank you.
tokako ho anao Jesus.